Ody fitia. Tantara nosoratan'i Aloka Devson. Ireto avy no hamelona ny tantara. Hasina Rabary, Santatra, miaraka amin'ny. Vetso ny aina, Fenitra ary Tasha Rakotoarivonjy. Mba ato ary ve re kela voary izay e? Misokatra izany varavarana izany ka. Ato ihany izy izany. Tonga dia hiditra ve re izaho sa handondona? Aleo dondomina ihany ka. Toa tsy mamaly mihitsy izy izany. Aleo rangahy tonga dia hiditra ka. Hay ve ndry ato ihany e? Fa inona ary ity misalobona amin'ny andro atoandro be ity? Sady jereo bongo maso be ne ndry izany e! Azafady akia fa tsy tonga namoha an-dry izaho teo a! Misy olana manko izaho io. Ranomaso foana ny ahy hatry ny alina. Fa misy inona e? Tantarao. Ndry ve moa anafenana e? Sady mety ndry ngamba ny afaka hanampy ahy koa. Moa ndry namako Rado. Ka tantarao ah, misy inona? Fantatry ndry moa Rado? Ie, fantatro tsara. Tsy le lehibe anareo ampiasana ihany moa iny? Eny akia. Dia maninona izy? Lasan'olona ankizy ah. Tsy mba nijereny akory aho. Tsy azoko. Natao omaly ny mariazin'ny zareo. Masoko roa mihitsy ny nahita azy fa tsy mba hoe notantarain'olona akory. Dia inona nefa mampitomany an-dry amin'izany e? Nga nareo miaraka? Ankia, tsy mbola miaraka izay fa tiako fotsiny izy. Efa mba nanao izay ho afako ihany aho iarahanay fa kanjo ilay kala tsy vanona iny niarahana akia. Sady tsy bikany tsy tarehiny tsy diplaoma. Marikiriko ahy na mieritreritra azy aza. Dia izy mihitsy ve akia no tian'i Rado a? Malahelo akia ny foko a! Tonio ihany akia ny fon-dry a! Fa iza loatra ary izany sipa izany? Iza fa tsy ilay Mialy iny e! Dia tena Mialy ve? Tsy mendrika azy tokoa raha iny an! Iny sipa lava zipo be isan'andro iny kosa ve akia? Ka izay ange ho akia e! Eo akia mba ampio za! Mijaly ange akia za tsisy an'i Rado e! Tiako izy, tena tiako nefa tsy ho anjarako ve? Inona akia ny ataoko a? Alaivo tsikelikely akia ny fony a! Ohatra hoe manasa azy misakafo ndry rehefa avy miasa iny. Mba manao izay hisarihana ny fony e! Ka tsy efa nataoko daholo ary ve izany e? Inona hozy izy indry no tsy efa nataoko mba hisarihana azy kanefa dia izao? Ary tsy anjara mihitsy angamba akia ny anareo ka! Ankia! Aleoko maty raha ohatr'izany ka! Fa ndry ve adala e? Izay lehilahy ve akia nandehanan'i ndry hamono tena? Ka tiako ange akia Rado e! Tsy zakako izany ny mahita azy eny an-tanan'olon-kafa. Dia inona izany ny azontsika atao? Ampy izaho ry Ando a! Raha mbola tian-dry ihany ny hahita ho velona. Mampalahelo ahy mihitsy koa ity namako ity ka! Inona re no azoko atao mba hanampiana azy e? Sa nefa dia hitarika an'azy amin'izany ve izaho? I Bebe Rakory Ankazomanga. Toa ilaozan-dry mandinika aho fotsiny kia. Ao ary fa hanampy an-dry aho e. Fa zao an, menina amiko ndry fa hitazona an'izany ho tsiambaratelontsika roa ihany an. Io kia lazao fa vonona aho. Dia izay kia, mety amin-dry ve? Rehefa mety ho azoko akia ny fon-dRado dia izay a! Izay ny zava-dehibe amiko. Hain-drangory tsara akia raha izany a! Aza matahotra ndry. Fa taiza aloha no nahalalan-dry an'izany olona izany e? Sendra reko niresahan'ny olona tafaraka bus tamiko fotsiny kia izany a! Liana be aho dia mba nanontany azy. Tsy hoe liana ho any an! Fa le filazany hoe mahay zavatra izy. Dia rahoviana izany tsika no hankany ka? Tsy atao ela intsony kia ka! Aleo amin'ny faran'ny herinandro izao kia. Eny ary e, misy homanako tsara izay. Ie, dia mifohaza teo amin'izay e. Jereo nge raha tsy misolitika be ndry e. Ndana mandeha misasa mihitsy ka. Eny kia, Zay ne le tsy hafoizako an-dry ity e! Namana tena namana. Vita soamatsara ihany raharahanay tsy rado marina. Toa tsy mampino mihitsy aho. Tena tiako aloha izy iny e! Amin'ny firy ary izao? Efa ny 7 hariva. Oay, efa ho tonga angamba izy izay. Izany tokoa misy fiara fa aleo aloha tsenaina ka. Tonga akia za ry malala. Tonga soa elah. Bisous aloha e. Re. Mm. Tena reraka be mihitsy aho io a. Zany e. Mm, andeha hanao douche kely aloha dia avy eo. Eny ary e, fa tonga dia hanamboatra ny sakafontsika koa za aloha an. Ok ary e, fa inona akia ny laoka nataon-dry ao? Le tena tian'lah e, trondro. Oay! Ah! Tena hein, vetivety ary aloha e, efa tena te hiaraka hihinana aminao koa aho. Anio ny fotoana nifanomezanay sy Ando. Ndrasako eto izy hono. Taratara koa anie izy izany e. Ha! Efa amin'ny valo izao mbola tsy hita ihany izy. Aiza ihany ary? Efa folo ity ny masoko. Iny kosa izy kay. Ndry kosa akia taraiky be a! Azafady ry ty a! Mbola nanao zavatra tao an-trano aho aloha dia tsy navelan'i mamanay nandeha. Zany? Ndao handeha fa atoandro be ilay andro e! Aiza moa kay izany ny lalantsika? Mandeha taxi-brousse mankany Batolampy aloha tsika dia avy eo mandeha tongotra. Efa nambaran'ilay olona tsara ilay toerana ka. Tsy dia sarotra hita. Hay ve e! Ndao ary e! Hono aho malala. Ahoana akia izay ry tiako? Tena tian'i lahy tokoa moa izaho ity e! Ohatra e, fa inona koa izao dikan'izany fanontaniana izany e? Moa tsy efa vadiko ara-panjakana mihitsy ianao amin'izao? Humm, mba mametra-panontaniana amin'ny tenako ihany manko izaho hoe nahoana no nosafidianao e? Manja ange iny mpiasa namanao aminareo iny e! I Voary moa ny anaran'izy teo? Neveriko fa miaraka mihitsy anie nareo taloha e! Dia izaho mpiasa tsotra kely ity moa no tianao ko! Ianao akia no tiako ry Mialy a! Tsy mila endrika ivelan'izany aho fa ny fanahy tsara hitako ao anatinao no nanintona ahy. Kiala voary môlamôla iny koa ataoko inona e? Ss! Aleoko lavitra re ianao a! Izay no tena marina. Zany e! Misaotra lesy Rado a! Tsisy isaorana akia. Tena tsapako loatra fa olona tsotra ianao ity ka! Sady manam-panahy koa. Averiko ihany a! Tena tiako ianao ary tsy misy afaka ny hanasaraka ny amintsika izany intsony n'iza n'iza. Torak'izany koa za malala. Fa toa latsaka ny ranomason'ny malalako e. Ranomasom-pifaliana ihany lesy ny ahy. Faly loatra e. Toy ny hoe tsy ety an-tany izany aho. Ao ary fa fihiniko tsara e. Mbola eto anilan-dry eto aho. Mihetsy aza malalako izany e. Trambon kely misintaka lavitra. Sady tena toerana mangina be a! Jereo raha tsy efa tontan'ny ela anie izany trano izany e! Tena efa mila hirodana. Zovy! Iza izany? Izaho kosa angamba izy ka. Izay re tompoko ô! Midira! Manao ahoana tompoko ô? Ha! Esory aloha ny kapa! Tany masina io idiranareo io an! Azafady re tompoko fa vahiny izay dia tsy mahalala. Hay! Dia mipetrapetraha amin'izay ary! Inona no azo atao anareo? Tsy izany re tompoko fa mitondra an'ito namako ito aho. Manana olana ara-pitiavana izy dia mila ny fanampiana aminao. Izany an! Ah, tonga dia fantatro. Aza tohizana intsony. Izany hoe atao izany izay iarahan'izy roa an! Izay indrindra tompoko. Ataovy re izay hampisaraka azy amin'io vadiny io an! Dia mba atolory ahy izy. Haiko tsara izany fa apetraho eto ianao ny vola tsy mivaky fa ampijerena masina. Ty ary e. Dia avia ndry jerenako eto e. Masina, masina, masina. Zao no ataon-dry, ity fanafody ity afangaro amin'ny rano an, androana rehefa tonga any an-trano ry. Ity indray an, ahosotra eny amin'ny andriny isaky ny mivoaka ny trano. Ity iray ity kosa aleveno eo an-tokonam-baravarana. Ity omeko farany ity an, raha vao mifanena amin'ilay olona irinao dia atobohy eny aminy. Ataovy izay handrenesany fofony. Raha vao vitanao izany an, dia ho lasanao tanteraka ny fony. Azonao izany e. Eny tompoko. Dia ahoana izany ny hanaovana an'ilay vadiny ao ka? Hay! Ah, aleo ary omeko hafa. Rehefa miaraka soamatsara ianao sy ilay olona irinao an, dia ity tapa-kazo anaty lamba mena ity, aleveno eo an-tokonan'ny zareo fa hiala ho azy tao koa izany vehivavy izany e. Misaotra tompoko. Fa hono hoa dady a! Tsisy fady ve reto? Aa, tena misy tokoa moa! Tsy mahazo mikasika kisoa nareo. Tandremo ihany koa fantany fa tamin'ny alalan'ny ody nakanao ny fony a! Mba hampaharitra ny heriny dia mila mankaty aminy foana ianareo isam-bolana hanamasinana azy. Ao fa ho avy izay e! Dia ohatrinona izany no omenay saran'ny fanafodinao ka? Andraso e! 678 ariary e! Izay no omena ahy. Io no angatahan'i Masina ato. 807 ariary izao no misy. Tsisy madinika mihitsy manko. Ty tompoko dia misaotra betsaka. Ho avy foana izay an. Tsisy isaorana re. Tandremo nge e. Tadidio avokoa ireny teniko teo ireny an. Ty azavaiko amin'ny taratasy ity mihitsy. Ity ento. Ao fa ho hamafisiko aminy re ry dady a. Izay fa hangata-dalana aloha izay an. Mbola lavidavitra koa mantsy ny tanàna hodianaiko. Eny ary e, veloma nareo roa. Aiza akia izany ny ahitana fiara amin'ity andro efa manantona alina ity a? Aleo manakana azy hita eny an-dalana akia. Tsy mifidy tsika fa izay mety mitondra dia iarahana daholo. Reraka aho izany ka. Ka angaha ndry ihany e. Fa efa ho azon-dry amin'izay koa ny akia rado e. Tena mimarina ve ndry fa mandaitra akia ireto a? Ny finoana ihany akia zava-dehibe a. Izaho mino fa handaitra io. Fa io aloha raha ataon-dry amin'ny tsy finoana dia mety tsy hahomby mihitsy ndry an. Fa raha finoana ny zavatra atao. Eny e! Enga anie akia. Io kay misy fiara mijanona manala olona a! Aleo mandeha mafy dia miangavy amin'io sôfera io mba hitondra antsika. Ary andao haingana ary e! tonga ato an-trano ihany. Ah, efa amin'ny sivy ora alina kay izao. Ndeha hanomana rano handroana aloha. Ity vovon-javatra ity afangaro tsara ato. Dia ity hono alevina eto an-tokonam-baravarana. Izay kosa dia vitako. Ahy ianao ry Rado. Amin'ny latsinainy moa izany vao mihaonako. Amin'izay no ampiasaiko ny anjarany. Tsy avelako ho an'i Mialy kosa aloha ianao ry Rado malalako a. Ndeha hisasa amin'ity rano ity amin'izay aloha fa tsy efa mifangaro tsara izy izany. Andeha hanomana fandriana hatoriana amin'izay aloha fa efa mifoha alina izao ka. Raha tokoa ity tena variana loatra amin'ny film io dia mba tiany nge manaraka azy io e. Hmm. Atory le za aloha chérie a. Elah variana be eo ambodin'io télé io foana. Efa ho vita re a. Kely sisa io dia tapitrako. Andana fa tonga dia tratrako ianao e. Dray, zany izy raha mba mijery ahy akory. Atory aloha e. Rado! Rado o! Rado a! Vonjeo a! Vonjeo! Avelaonao aho za e! Avelao aho! Maty aho e! Maty aho! Fa naninona tampoka teo koa ary Mialy? Sa nanofy? Fa naninona ry e? An? Jereo anie raha tsy tsemboka be mihitsy e! Eh, hay nofy kay! Nanofy ratsy be ahy teo i Rado a! Tena nikendainy aho! Tsy azoko, kendain'iza? I Endrika tsy vaovao amiko mihitsy. Toa olona matetika efa hitako nefa tsy tsaroako tsara hoe iza e! Humm, aoka izay fa nofy izany e! Toa mbola hitako matahotra be mihitsy ianao izany ko! Indraika lavoary. Humm, toa niova ange izany fitafiny izany e! Toa niova ho maontimaontina tsy toy ny teo aloha intsony indray. Ho aiza ary izy izany? Ohatra e, ary toa mankaty amiko anie izy izany e! Arahabaiko aloha izy. Manahoana Monsieur Rado? Manahoana ry? Fa ho aiza izy izany no. Ianao koa mba te hiresaka aminao ako. Arahabaina aloha e! Fa maninona izao no dia nafenina anah ilay mariazinareo ka? Olona mpiara-maso izao ihany. Tena azafady ry Voary a! Tao anatin'ny lohako mihitsy ny hampandre anao fa saingy tery be ny fotoana ka dia tsy tafandalo tany aminao intsony aho. Araraotiko amin'izao. Akapoka eny amin'ny vatany ity. Na izany kosa aza ve lesy a! Zay e! Miraraka tsara ilay izy ary manentoento ny fofony. Fa inona akia izany? Fofona inona koa akia izany a? An? Tsy haiko! Sao mba fofon-dranomanitra iny olona nandalo iny ka! Hum, ohatry ny tsy azy aloha. Fa aleo aloha ngamba za handeha amin'izay ry vary a. Mbola misy dia aleha kely vetivety izay mantsy. Ndao ary moa e! Efa tratrako ianao e! Tsy afa-miala amiko izany intsony. Miandry ny heriny sisa. Fa maninona ary no toa tsy mety mifantoka amin'ity asako ity mihitsy aho? Toa te hiresaka amin'ny voary izany foana. Hum, dia sanatria ve ka tia azy e? Tsia, miaro foana rangahy ny tiako a! Nefa maninona no toa misy hery hafahafa manintona ahy izany teo anilan'iny kala kely iny? Sss! Lety e! Halako be izany fiainako izany. Andriamanitra ô! Arovy amin'ity fakam-panahy ratsy manjo ahy ity aho. Tsy matiko lolo mihitsy iny nofy ratsy nahazo ahy iny an! Tadidiko tsara fa endrik'ilay naman'i Rado am-piasana iny no tonga tao anatin'ny nofiko iny. Hum, aleo aloha hivavaka ho an'ny tokantranonay aho ka. Aleo handohalika eto mihitsy. Andriamanitra ô! Tonga dia hody ary ve za sa ho any amin'ny voary e? Toa efa io ary ka izy ko. Hum, io an-tokotany io. Miandry ahy ve? Hay ve ndry efa eto e? Ie, miandry anao aho. Hum, ka andao ary e, midira ato anaty fiara. Fa hono hoa lesy? Hum, hoe ahoana? Dia tena tian'lah tokoa moa izany Mialy? Inona koa ary izany fanontaniana izany e? Olona tsy tiana ve kiko alaina vady a? Tiako izy matoa nalaiko vady mazava ho azy. Tena tsy mandaitra ihany ary ve ny herin'ilay fanafody tany amin'i Dada e? Toa tsy nihontsina mihitsy izy mama. Aza hitako ka tsy mandaitra. Eo, toa variana be indray ange ki ndry izany e. Azafady fa mieritreritra fotsiny aho hoe hay ve nareo sy Mialy ka efa ela no niaraka e? Toa tsy mba fantatro akory. Hum, tsy dia hoe efa ela ka. Vao haingakaingana ihany. Dia tonga dia nalainao vady? Eny akia, fa nahoana moa? Mifankatia anie izay e! Hafahafa izany vatako izany. Aleo za hiala eto ka. Ohatran'ny tsy zakako izany mihitsy. Hay moa! Hiala eto za Rado a! Misaotra betsaka nitondra. Ah, tsisy isaorana ka. Veloma. Fa naninona tampoka teo ary iny tovovavy iny e? Toa niova tampoka tsy toy ny isan'andro izany. Hum, ndeha hamonjy ny vadiko aho fa tsy. Soa ihany aza fa nalaky lefy tao anatiko iny fakam-panahy ankeo iny. Aleo mihitsy antsoiko aloha i Ando ka. Allo? Allo? Fa aiza ndry io e? Misy olana indray anie akia e! Fa misy inona akia? Tsy nandaitra akory ange akia ilay izy ry kala e! Zany raha mba niraika tamiko akory ilay rado. Fa nga efa nampiasaina? Ie, tamin'ny maraina. Ka mety mbola tsy mandaitra eo no eo kosa ange akia iny e! Andraso ihany aloha ka. Zany ve akia? Dia mety rahoviana indray izany kia? Io indray ndry ilay tsy mahandry tatana io ihany an! Mba mahareta kely aloha ndry. Ah, eny indray ary e! Bonne nuit ndry fa sorena kely aho teo iny a! Courage kia a! Tsy maintsy azon-dry ao Rado. Enga anie akia! Mialy a! Hmm? Fa inona foana hoa no mampanjoretra anao ohatran'io e? Manana zavatra hafahafa izany aho Rado a. Tsy azoko. Mahakasika ilay namanao iny e. Vao teo aho izao no nisy zavatra nanindry mandry ratsy ahy indray. Namako izy izany? Dia tsindry manjo inona koa izany? I i Voary moa ny anarany? Hum. Tena zavatra ratsy e. Sao dia mba saro-piaro aminy ary ianao ity? Hum. Tsia an, tsy fombako mihitsy izao. Fa ahoana aho malala? Hoe ahoana izahay? Andao mba hamonjy an'i Pasitera isika rahampitso e! Mba hangata-bavaka aminy. Efa lasa lavitra mihitsy anie ny sain'ny malalaka izany e! Raha hivoary indray aloha. Humm, tsy hanimbako ny tokantranoko izany mihitsy e. Na izany aza ko. Asa manahy enao ry piso a. Humm, aleo entina am-bavaka ihany ny tokantranontsika Rado a. Eny e, zay izany ko. Fa za ange miditra amin'ny valo rahampitso akia e. Maninona raha antsoina izy mba tonga aty ohatra hoe alohan'ny amin'ny valo ora, raha afaka. Aleo ary aloha antsoina izy e! Mino aho fa afaka soamatsara Pasitera ka. Eny ary e! Dia mba matoria amin'izay re a! Eny re a! Tsy dia inona moa ny antsoinay anao Pasitera fa izao ah, mila vavaka mafy ity tokantranonay ity. Efa impiry aho izay manko nanofy ratsy foana. Hum. Misaotra anareo aloha amin'ny tsy fanafenana izany mahazo anareo izany a. Nahalala ny antso ihany koa fa tsy hoe ny olona fotsiny amin'izao. Ramatoa vadiko moa no iharan'izany Pasitera. Hum. Matetika izy no taitra foana amin'izany nofy ratsiny izany rehefa matory. Eny re anakisany a. Ao fa hoentina am-bavaka nareo, dia hoentina am-bavaka ihany koa ny tokantranonareo. Zao ary e, andao tsika hiaraka hivavaka. Hivavaka ary tsika. Ry Andriamanitra Rainay tsara indrindra o! Ianao ilay mahefa ny zavatra rehetra ary mpanapaka ny amin'ny zavatra rehetra, Tompon'ny fiainanay zanak'olombelona. Misaotra Anao izahay fa nomenao izao fotoana izao ahafahana mifampitondra am-bavaka indrindra ho an'ireto zanakao ireto. Misaotra Anao fa nomenao ny Fanahy Masina izy roa mba ho avy eto. Misaotra Anao ihany koa izay fa mbola teo ilay Fanahy Masinao nitarika an'izy roa ireto mba hifantoka amin'izany fivavahana izany, ho amin'izany olana izany. Dia nampiantso an'ity mpanomponao ity. Ka miondrika eto ary izay ry Andriamanitra tia anay ô. Meteza ianao hiasa mahery amin'izao tokantrano izao. Tapahana tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana amin'izao tokantrano izao izany asa ratsin'i Satana izany. Mesanao mafy amin'izao tokantrano izao, asehoy amin'izy ireo fa manana anao izy ireo. Dia handresy an'izany haraton'i Satana izany. Misaotra anao izahay fa ho tsapanay sahady fa hanapaka ity tokantrano ity ianao. Matoky anao izahay, mino anao izahay. Dia feno ny Fanahy Masina mandrakariva ity tokantrano ity ry Tomponay. Misaotra Ray amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no anaovana izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Tena misaotra betsaka Pasitera. Eny tokoa, misaotra indrindra Pasitera. Tsisy isaorana ry Jirofo fa aza adino mihitsy a, mila manana fiainam-bavaka tsara ianareo. Mazava zay a. Eny tompoko. Eny ary fa angata-dalana aloha ry Jiroa. Omen-dalana ary ianao Pasitera. Tompoko. Fa zany ihany fa aty mba misy ranom-boankazo kely kosa e. Ay, misahirana koa nareo roa zany ka. Misaotra rankizy a. Ty kosa fa tonga Rado. Aleo mbola averiko aminy indray ity olona ity ka. Fahaizany tsy araka amiko anefa ianao e. Manahoana Rado? Manahoana? Toa hafahafa be anie izy izany e. Aleo atao amin'izao. Ary aza mifandabodaboka ohatr'izao ry voary e. Tsy laiko intsony ianao manao ahy ohatr'izao. Efa manana ny vadiko anie za ry voary e. Sao dia tsy fantatrao ary izany. Andray kosa e. Tsy nampoiziko hahateny an'izany amiko ianao. Ka tsy ilaiko ho ahy dia izay. Azo? Ary mbay andanako. Fa nisy inona ary e? Dia nitofiny tokoa marina izaho. Sa vatany sahady ve fa nampiasa ody fitia ihany aho e? Ato ihany ary ve izay Ando e? Hum, aleoko mihitsy to dia mihaona aminy ka. Hay ve ndry ihany e! Mandrosoa. Mipetrapetraha akia a! Ary toa hafahafa ange ndry izany e! Fa nisy inona? Tsisy heriny koa re nge le hodin'ilay dadin-dry e! Aiza ka za indray no tsy nasiany vidiny. Nataony nandraingiraingy mihitsy nge e! Nataon'iza? Iza fa tsy le Rado e! Tantarao tsara aloha e! Andray akia! Dia vitany ve izany? Tena vitany akia! Tsy hanaiky moramora an'izany kia za! Dia hanao inona ary ndry? Rehefa tsy ho ahy izy dia samy tsy manana akia! Tsy avelako ho an'i Mialy izany kosa aloha e! Dia ho ampamonoan-dry olona kosa ve sanatria Rado? Tsy iraisako amin-dry kosa aloha izay an! Tena manasa tanana aho. Ka inona ary ozy izy ndry no tadiavin-dry ataoko eo e? Namako ve ndry dia samy manary ahy amin'ny sarotra koa? Tsy hoe manary amin'ny sarotra fa ity ndry hamono olona ity tsy iraisako petsapetsa amin-dry kosa aloha e! Ataovy an-dry irery ny an-dry ka! Hay kosa! Tsy nampoiziko hanao an'izany amiko daholo nareo rehetra e! Aleo miala va tsy. Eritrereto ihany aloha kay vao manao zavatra ry voary a! Aza dia entim-po be loatra. Hatrizay. Izay dia lasa tokoa izy marina. Aleoko tonga dia mankany amin'i Njakabe. Izy ve tsy hahita ekipa mitana an'i Rado e? Manimba ny saiko sy ny foko fotsiny. Sa izy roa niarahana tena daholo? Hita eo ihany. Hiampita arabe eto aho nandray taxi be ery hiampita ery. Fa inona izany mipoaka teo izany? Ary io toa misy olona mivorivory anie eo amin'ny arabe e! Sanatria ve misy lozam-piarakodia e? Ary aleo aloha hivoaka makeny ka! Misisisika eto ianao. Azafady e! Azafady! Ary misy tovovavy mihosin-drà anie io e! Andraso e! Ary toa voary! Voary! Sanatria ve akia? Ary tonga mihetsika kely ve izany e? Ao sofera! Mba ho eto haingana any amin'ny hopitaly re izay a! Ampy nga izahay hibata azy ao anaty fiara e! Tena mikorina izany raha izany. Tsy mbola izao kosa akia ny farany voary a. Io fa toa miteny izy. Hiando aho foana. Aza mbola miteny aloha ndry e. Ary toa vao mainka anie mandeha rà be izany e. Mifona aho. Ampitahany amin'ny rado mivady azy. Lazao azy daholo ny marina rehetra. Ay! Ay! Velona. Voary! Any ankoatra indray miha. Voary hoa! Voary hoa! Aza mba ilaozana moa za e! Indrisy mantsy dia nandao an'ity tany ity sahady voary. Mbola tovovavy mbola erotrerony iny. Toa nanenenako nitondra azy tany amin'ny dada iny ka. Nandatsaka azy avy any an-davaka mihitsy aho ty. Raha mba tsy tany izao izahay ireo dia mety tsy nisy an'izao rehetra izao. Tsy maintsy hanatanteraka ny hafatry ny maty aho. Ndeha ho any amin'ny ratsy sy mialo mihitsy aloha hampita ny fifonany ka. Mbola mamerina ny teny fampaherezana ho anao ihany izay ry Anto tamin'iny. fahafatesana nahazo an'i Voary iny a. Tampoka moa ilay izy e. Fa aza misosoka alahelo intsony. Za koa akia ry an torak'izany a. Dia mahereza indrindra akia. Misaotra betsaka ry izy roa amin'ny teny fampiononana. Lasa any amin'ny fiainana tsisy mangidy intsony tokoa izy. Fa misy zavatra tiany hampitaina aminareo roa izay koa e. Ka mba mety hihaino ahy ve nareo? Ie, mihaino an-driaka izay a. Fa misy inona ry Ando a? Alefaso fa tsy maninona e, mihaino an-dry izahay. Hay ve ka nisy an'izany e? Tena tsy nampoiziko hoe misy an'izany zavatra izany. Mamela azy izay ry Ando a. Ary mamela anao ihany koa ao anatin'izany. Eny e, mamela anareo roa ihany koa aho. Tsy mandaitra amin'ny olona efa feno ny Fanahy Masina izany ody izany na inona na inona. Ho anao koa an, izay efa ao an-tokantrano, meteza ho toa anay. Ankino am-bavaka foana ny vadinao mba tsy ho tratran'ny fakam-panahy any ambadika any. Eto am-bavaka mandrakariva ny fiainan-tokantrano fa maro ny devoly mety handrafy anao. Rehefa feno Fanahy Masina anie dia misosa ho azy ny fiainan-tokantrano e! Ary hiaina ao anaty tokantrano sambatra tokoa. Ody fitia. Tantara nosoratan'i. Aloka Devison. Ireto avy no hamelona ny tantara. Hasina Rabary, Santatra, miaraka amin'ny. Vetso ny aina, Fenitra ary Tasha Rakotoarivonjy.